manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina, amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, maraina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tompo saina sy atolotry ny pasteur Randriamalala Hertina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoko. Ary ankehitriny dia tonga ny famonjena sy ny hery sy ny fanjakan'Andriamantsika sy ny fahefan'i Kristy iny, satria nazera ilay mpangandralantsika dia ilay mpangazy eo anatrehan'Andriamantsika andro aman'alina, ary izy ireo naresy azy no ny amin'ny rano zanak'ondry sy ny teny filazana azy. Miarabanao indray ary faly izay manonona fahasoavana fitahin'Andriamanitra manokana ho anao amin'ity androany ity. Androany dia hianatra ny tenin'Andriamanitra iray isika eto amin'ny Josoa toko 5 manomboka ny andininy 2. Tenin'Andriamanitra izay izany teny izany no nentin'Andriamanitra, nentin'i Jesosy Kristy tompo nanangana ny Lazarosy tamin'ny maty. Ny tenin'Andriamanitra dia matanjaka lavitra noho ny ombomanga. Ny ombomanga izay voalaza fa anisan'ny biby matanjaka indrindra aty Afrika. Ny tenin'Andriamanitra izay nomena ho fiainana ao antsika mianakavy dia izany tenin'Andriamanitra no ianarantsika androany. Miarabanao pasteur. Manona fiadana tompona pasteur Alvarez dia miarabantsika mianakavy tompoko miarabantsika. Iny ary alohan'ny idirantsika lalina pasteur dia hivavaka antsika amin'izao fotoan'izao ary ametraka an'ity fotoana ity eo ambany fitarihan'ny fanahy masina. Raha eo dia misaotra anao zay satria afaka hianatra ny tenin'Andriamanitra amin'ity androany ity. Mangataka ny fanahy masina lefa nampampianatra, mpandresy lahatra, mpitarika amin'ny marina rehetra, mahafantatra ny ety anatinay tsiraray avy sy ny toerana misy anay tsiraray avy, ary mahafantatra tena maizy anay hoe iza marina tokoa moa zay. Zany natony angatanay ianao satria ianao ilay mpampianatra tsy mety diso dia zany no angatanay fanahy masina anazava ny sainay, anokatra ny fonay. Ary mivavaka ihany koa amin'izao fotoan'izao amin'ny izay mety marary amin'izao fotoan'izao manaraka an'ity fandarana ity tokantrano ato, na iza naiza misy azy, na zanaka vavy na zanaka lahy angambany, na ray mpianakaviana na ray mpianakaviana, amin'ny anaran'i Jesosy mandidiny aretina hiala amin'izao fotoan'izao anatin'ny vatanao ao. Izao voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe ny ratra tamin'i Jesosy, ny dia kapoka tamin'i Jesosy, isaky ny voaratra Jesosy dia manambara fa tsy maintsy sitrana ny aretina. Noho izany ambarako fa sitrana ny aretinao, afaka mirofinao ianao, sitrana amin'ny aretinao ianao, sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary na inona na inona olana mahazo anao amin'izao fotoan'izao dia izao voalaza ny tenin'Andriamanitra hoe nosaziana Jesosy mba andraisantsika famelan-keloka. Voavelany heloka ao ary hotahina manokana ianao amin'izao fotoan'izao amin'ny anaran'i Jesosy, raiso ny vahaolana avy amin'Andriamanitra. Saotra Jesosy eo. Amen. Lasa antsika pasteur Josoa toko 5 ny andininy 2 no vakitsika amin'izao fotoan'izao. Izao vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe tamin'izany andro izany no nilazan'i Jehovah tamin'i Josoa hoe manaova fiaratra vato ho anao ka tombony indray ny famorana ny zanak'Israely. Dia nanao fiaratra vato ho azy Josoa ka namora ny zanak'Israely teo ankavoana aralota. Ary izao ny antony namorany Josoa azy: ny lehilahy rehetra izay nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta dia ny mpanafika rehetra samy maty tany anefitra teny an-dalana tamin'izy efa nivoaka avy tany amin'ny Egipta, tany amin'ny tany Egipta. Ary voafora ny lehilahy rehetra izay nivoaka, fa ny lehilahy rehetra nateraka teny an-dalana tany anefitra tamin'izay efa nivoaka avy tany Egipta dia tsy mbola voafora kosa, fa efa 40 taona no nandehana zanak'Israely fa 40 taona no nandehana ny zanak'Israely tany anefitra. Nandehana zanak'Israely tany anefitra mandra-pahalanindritra ny olona rehetra dia mpanafika izay nivoaka avy tany Egipta
satria tsy niain'ny feon'i Jehova izy ary ireo no nianianan'i Jehova fa tsy avelany hitany tany izay nianianan'i Jehova tamin'ny razana omenantsika dia ny tany tondra-dronosy tantely ary ny zanany no natsangany andimby azy ka ireo no noforany Josoa fa tsy mbola voaforo ireo satria tsy noforanana teny an-dalana ary efa noforana ny lehilahy rehetra dia nitoetra teo amin'ny fitoerana tany atoby izy mandra-pahasitrany dia hoy Jehova tamin'i Josoa androany no nanakodiavako ny fantatsana Egipta ho afaka aminareo ary ny anaran'izany tany zany dia nataony hoe Gilgala mandrakandroany ary ny zanak'Israely nitoby tany Gilgala ka nitandrina mipasika tamin'ny arivan'ny andro faefatra ambin'ny folon'ny volana teo amin'ny tany Ai any Jeriko ary noho ny ampitso mipasika dia nihinana nivokatra ny tany izy tamin'izany andro zany indrindra dia mofo tsy misy masirasira solango ary nitsahatra ny mana tamin'iny andro ampitso iny dia tamin'ny nanany nivokatry ny tany ka tsy nisy mana ho any zanak'Israely intsony fa nihinana nivokatry ny tany Kanana izy tamin'izany taona izany ary no teo akaiky ny Jeriko kosa dia Josoa dia nanompo ny masony izy ka nijery ary indro nisy lehilahy nitsangana tandrifony ka ny sabany voatsoka dia teny an-tanany ary nanatona azy Josoa ka nanao taminy hoe namanay va ianao sa namany fahavalonay dia hoy izy tsia fa izao dia komando miaramilan'i Jehova ka tonga aty ankehitriny dia niakohaka tamin'ny tany Josoa ka nanao taminy hoe inona no lazainao amin'ny mpanomponao tompoko lahy dia hoy ilay komandony miaramilan'i Jehova tamin'i Josoa isory amin'ny tongotra no kapanao fa masy ny tany ijanonanao io dia nataon'i Josoa izany pasteur ia zava-dehibe zay pasteur Alvarez misy lesona vitsivitsy tiatsika ho raisina eto androany lesona vitsivitsy zay fampatsahivana amin'ny pasteur an'ireto olona ireto ny zavatra tokony atao fampatsahivana atsika mpino ry mpino malala ny atao hoe manaradian'i Jesosy pasteur Alvarez natao hoe mivavaka dia tsy hoe miditra any am-piangonana fotsiny tsy hoe miditra any am-piangonana fotsiny tsy hoe miditra katekômène tsy hoe lasa mpandray fanasan'ny tompo tsy hoe lasa dekône tsy zany le hoe nanolo tena ho an'i Jesosy ny nanolo tena an'i Jesosy tsy hoe lasa mpiandry ianao ny nanolo tena an'i Jesosy tsy hoe vita batisa ianao fa ny hoe nanolo tena an'i Jesosy ianao dia lasa mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra ianao mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra ianao hoe inona ny tokony atao na inona ny tsy tokony atao fa amin'ny fotoana pasteur Alvarez tsy mahalala ny ataony ny olona iray tsy mahalala ny ataony ny kristianina dia ampidi-doza azy ny fivavahana azonao ampidi-doza azy ny fivavahana zany hoe mivavaka izy fa lasa fivavahana fandaniam-potoana azonao mivavaka izy fa lasa ho latsainy ny olona amin'ny fivavahana ianao azonao latsainy ny olona amin'ny fivavahana ianao mivavaka ianao fa karazana fandaniana fre fandaniam-bola atao fanatitra tsy atao rakitra fotsiny fa ny fivavahana pasteur dia misy zavatra mila tsapan'le olona mihitsy mila voaray an'le olona mihitsy ao amin'ny tontolon'ny fivavahana zany dia misy zavatra mila hoe takany mihitsy hoe aive zany ny atao hoe mivavaka aive zany ny atao hoe mivavaka satria raha mijery an'ity tantara ity ianao zanak'Israely nivoaka avy any amin'ny tany Egipta dia nampanantena n'ireo zanak'Israely ireo Andriamanitra hoe ho tonga any amin'ny tany Kanana nareo omeko anareo ny tany tondra-dronosy tantely omeko anareo tany sosy malalaka tany feno voankazo mahavokatra tena tany tsy orona sakafo inany nareo rehefa tonga any miadany nareo milomano nareo rehefa tonga any tany tena misy renirano misy fahavokarany misy ala misy rehetrarehetra zay ilainareo mamboly kely nareo raha volana tonga dia tena vokatra ny voly ao miompy nareo any tafity nareo zany no nampanantena an'Andriamanitra an'ireto zanak'Israely reto
azonao fa rehefa tsy nalala ny tokony ataony reo zanak'Israely reo tsy nafantatra ny tokony nataony dia nivadika loza matsiravina nivadika fampitehana matsiravina ho azy ilay teny fikasana ilay bénédiction nivadika malédiction ilay fitahina nambaran'Andriamanitra sy ilay promesse dia nivadika ozona matsiravina ho amin'ny fiainana azonao raha nampanantena Andriamanitra fa miazy ilay tany Kanana tany mahavokatra tany misy fitahina tany misy fanambinana dia indrisy fandringanana no hitany tao anatin'ny 70 taona pasteur Alvarez fandringanana no hitany reto olona niditra ny tany Kanana reto efa génération hafa mihitsy fa tsy le génération nivoaka avy ao Egypte reo a fa le génération nivoaka tao Egypte lay nampanantenan'Andriamanitra fa andova tany Kananareo meko an'izao nareo meko an'ity nareo reo olona nampanantenan'Andriamanitra reo vita teny an-dalana daholo ny tantarany ringana teny an-dalana daholo ny tantarany Mosesy koa anatiny Mosesy koa tao anatiny Joshua Kaleba rehetra sisa nitafiditra tany amin'ny tany Kanana tamin'ireo génération mivoaka avy any amin'ny tany Egypte fa ireto olona nitsofoka ao amin'ny tany Kanana rehetra zany olona teraka teny an-dalana daholo reo tao anatin'ny 70 taona fa inona ny antony misy antony eo ary zany ny zavatra teneniko amin'ireo mpino reo firifiry mo pasteur ny olona indraindray latsain'ny olona hatramin'izay ny vavahanareo zay potika amin'ny fiainanareo hatramin'izay ny vavahanareo zay aiza kory zay fitahina aiza kory zay fahagagana ny aretina kely iny ny sitrana fa ny fiainanareo jerety izy hatramin'izay vavahanareo teo hatramin'izay vavahanareo jereny fiainanareo fa tsy hita kory zay aiza kory zay zavatra mitra lasa latsain'ny olona ary marina za satria be da be olona mivavaka pasteur misy olona mivavaka fa lasa indraindray lasa mampalahelo ny fiainany satria mbola mariako eo pasterany hoe le fivavahana ho tsy hoe fidirana any am-piangonana le fivavahana tsy hoe mihirahira ianao am-piangonana ny fivavahana tsy fanaovana alelosia amen fa ny fivavahana misy zavatra ianaranao ao ka amin'ny fotoana ianao tsy fantatrao ny tokony ataonao amin'ny fotoana tsy hainao ny tokony ataonao dia mivadika ozona le fivavahana mba fantatrao ve pasteur avakeo ane eto amin'ny andininy fahenina fadimy dininy fahadimy a zao mivaky ny teny ary voafora ny lehilahy rehetra zay nivoaka fa ny lehilahy rehetra nateraka teny an-dalana tany anefitra tamin'izy efa nivoaka tany amin'ny tany Egypta dia tsy mbola voafora kosa andininy fahenina fa 70 taona no nandehanany zanak'Israely tany anefitra mandra-pahalany ritran'ny olona rehetra mandra-panina ony mandra-pahalany ritran'ny olona rehetra dia ny mpanafika zay nivoaka tany amin'ny tany Egypta satria tsy nihaino ny feon'i Jehova izy satria tsy nanina ony satria tsy nihaino ny feon'i Jehova izy dia ireo no nianianan'i Jehova fa tsy navelany ahita ny tany zay nianianan'i Jehova taminy raza nomena antsika dia ny tany tondra dronosy tantely zay jerenao tsara pasteur nomen'Andriamanitra mihitsy ny antony eto azonao nomen'Andriamanitra ny antony hoe inona ny natonga an'ireo tsy niditra tao amin'ny tany Kanana fa ozy izy hoe naringan'i Jehova tany anefitra dia nomen'Andriamanitra ny antony amin'ny 15 eo amin'ny 15 dozy izy hoe vakio kely pasteur 15 zao vakiny hoe fa 70 taona no nandehanany zanak'Israely tany anefitra mandra-pahalany ritran'ny olona rehetra dia mpanafika zay nivoaka tany amin'ny tany Egypta satria tsy nihaino ny feon'i Jehova izy tsy nihaino ny feon'i Jehova izy io pasteur tena tsy ity fivavahana ty tsy hoe lalana fahoany azonao be da be nge ny olona miteny an'izany fa nga monareo rery mivavaka fa nga monareo rery fa nga ly fivavahana nga mo heverantsika hoe miditra any am-piangonana nga ty fivavahana ty ny fivavahana pasteur dia mihaino ny feon'i Jehova dia makato azy inona hoe le fivavahana mihaino ny feon'i Jehova mihaino ny feon'ny zany ny atao hoe fivavahana mihaino ianao mianatra ianao inona zavatra lazain'Andriamanitra dia fantanina mipetraka makato ianao sa tsy makato zay zavatra lazain'ny baiboly ianao sa tsy makato azonao le izy fa inona zavatra nataonreo zanak'Israely reo reo voanainga tany amin'ny tany Egypta nge pasteur dia zao hoe nety ny hafanampo izy aloha tamin'ny voalohany
dia nafa ny olona manko rehefa mivavaka amboalohany iny paster dia mafanafana fo zany dia miroso ny fanomponan'andriamanitra dia miroso dia mieritreritra izy fa vita ny hafanam-po izy ty nefa misy zavatra ianaranao sendra ny olana sendra ny ady ny nanomboka ny arsikady reo dia vao nanomboka ny arsikady reo paster dia inona ny zavatra nataony nanao rebelle tamin'andriamanitra ny komy andriamanitra mitoeny hoe miroso fa momba anareo a hiady ho anareo a inona ny nataony na nometsiny an'andriamanitra ny monomonina na nambany an'andriamanitra ny accuse an'andriamanitra na nameriko izy indray no mitsara an'andriamanitra nalahelo andriamanitra vokatry ny fimonomononana vokatry ny tsy fanekena zay lazainy baiboly ny olona ndraindray paster mametra pantanina kristianina maninony zay tsy mandray valim-bavaka maninony zay mba manompo ny tompo ihany fa tsy mety mananina mihitsy eo anatrehany paster izy paster mba miezaka ihany zay mifady hanina miezaka ihany zay tena mamonjy firombavaka fa maninona kay paster zay tsena tsy mety mandray valim-bavaka hatramin'izay mivavahana ohatra ny mandalo ady mafimafy mihitsy ary zay izy tsotra be paster eo anatrehany paster ianao mahay mitarainy fa ny ambadika any ianao mametsiny an'andriamanitra monomonina misy olona inge paster tena tsy manaky zay lazay ny baiboly izy tsy makatoa an'andriamanitra izy ary ny ole dia tokony anaiky ny sitrapon'andriamanitra izy dia monomonina izy any ambadika any za paster anisan'ny zavatra tsapako tamin'ny fanomponan'ny tompo tena amapasteur heritiana imbetsaka nefa nandalo ady mafy imbetsaka nefa nandalo ady sarotra tamin'ny asan'andriamanitra tao anatin'ny roapolo taona teo eo zany na pasteur roapolo taona maherikely teo zany na nisoranao pasteur tsy mora pasteur ny lalana misy zavatra tsy ekeniny sainao zany raindray fa za aloha nafinaritra ana aloha zany pasteur dia zao za tena mora mahay manaiky ny sitrapon'andriamanitra alleloia misy fotoana tsy manaiky ny sainao hoe fa ahoana mono ty fa ahoana mono ty fa za mianatra na dia tsy ekeniny saiko ary dia mianatra manaiky an'andriamanitra mianatra manaiky an'andriamanitra nisy zavatra be da be tao anatin'izay fanompoko an'andriamanitra zay tena ozy hoe raha maha olombelona dia ozy hoe zao rangany ataoko zao ny ataoko zao ny fanapa-kevitra raisiko fa rehefa mivavaka dia ozy ny tompo non tsy zany mifanohatra an'izay fanapa-kevitra raisinao mandefitra kely ianao manetsy tena kely ianao mieritreritra hoe za anao an'ity dia ozy ny tompo non tsy manao an'io ianao aza ny paster aza manao an'io ianao tia rahanao ary io zavatra sain'andriamanitra ataonao io tsy mifanaraka amin'ny eritreritrao tsy mifanaraka amin'ny zavatra tianao atao nisy fotoana ohatra nge paster tamin'izany donc hoe tany amin'ny 2002 na 2003 tany hoany nasain'andriamanitra nakany tamatavy anokatra fiangonana tany tsy mety amin'ny saiko zany hoe anao inona ny tamatavy za minefa manambady amanjanaka dia ohatrany hoe ianao efa zatra mipiraka tetanokatra fiangonana mihitsy anokatra mbola tsisy fiangonana mihitsy tany mbola tsisy fiangonana tany olona anankivalo zay tany nanafatra anay tany fianakaviana kely zay dia hoe anao inona any amin'ny saina maha-olombelona dia hoe dia inona ny hoaniko anina dia aiza ny tany ale dia aiza ny lalaka izorana fa ny tompo ny teny amiko ndana aza manahy amin'ny sainana maha-olombelona dia le fikitra tantananarivo zany fa ozy ny tompo andana dia nanaiky paster fa rehefa nanaiky dia zao tsy takatry ny saiko ny zavatra nataon'andriamanitra tany sy ny fifoazam-pana tany alleloia vahoaka amina rivony ny olona voavonjy tany ary nanomboka nafinaritra be fanomponan'ny tompo tany tam'izay tamperaka tany any men'andriamanitra moto men'andriamanitra tomobile tsy nahazo tomobile teto taninarivo fa tany mba nanomezan'ny tompo anazy zany efa tonga tampe paster dia nahazo tomobile ny ataonany maromaro efa any amin'ny telo taona efa taona nitondra san'andriamanitra tany any nitahin'ny tompo zay nandroso tsara be indray ny asan'ny tompo tany dia efa saiky ambolo koko tany efa aty dia efa aty dia efa zay no nivanginin'ny tompo andany andray anao miakatra any an-taninarivo le miakatra eto taninarivo nefa tsy hoe misy fiangonana eraky palais des sports
fa fiangonana mbola tena mitsipozipozy mihitsy ny fiangonana teto tamin'izany fiangonana tena olona zara raha misy mpino enimpolo angamba mpivavaka teto enimpolo zay rehefa zatra ny mahita olona amina rivony amanjatony maro tany tamatavy efa nahita mpivavaka amanjatony maro azanao nanomboka tonga teto mahita efa mananika ny arivo mpino tany tamatavy tanzany eto ena olona kely enimpolo fa ohatrany hoe anao inona ty ndray anao inona ty ndray azanao fa ny avantageko manaiky zay tsy ekeniny saiko kanefa programme an'Andriamanitra azonao manaiky hoe tompora zay ny sitraponao andeha so za pasteur mampiomana sady azao ny vahoaka tia France afaka telo herinandro ora sitrapon'ny tompo iainga anokatra fiangonana tia France tsy mbola misy fiangonana ao France tsy mbola misy olo ary ny aleko voalohany mariako tsara aloha ho atsika malagasy miangavy anao malagasy mipetraka eto Paris hiara hiasitsika eto France fa ndraindray manko misy olona nalahelo hoe ho an'ny vazaha ny akanesan'ny pasteur tinany tsy za raha nangana fiangonana ao a France dia fiangonana francophone zany hoe miteny frantsay mihitsy le fiangonana ho atsanganao France zany pasteur am'teny frantsay mino fa ny gasy any angamba miteny frantsay de za angamba ny gasy mety mibakavaka miteny frantsay ho avy ihany ho azonao miteny frantsay sy nytoriteny atao ny tiako tenenina zany hoe anafika amin'ny frantsay ny européenne mihitsy tsika hitoriteny am'ireo vazaha reo azonao hitoriteny am'ireo vazaha reo tsika fa saingy zao itsika gasy ny voalohany ny tena ny cible tsika ao a France ao zao a Europe zany de tena vazaha reo vazaha antikrist reo vazaha tsy mino an'Andriamanitra reo vazaha mafy atoko reo no hitoritsika filazantsara ny pasteur fa saingy zao tsika gasy ny voalohany tsy ndriko tsara zay tsika gasy ny voalohany amin'ny maha-olombelona pasteur amin'ny maha-pasteur heritina sy maha-olona tsotra dia ohatrany te heritseritra foana hoe ohatrany hoe mila raharaha andeha ho any eto akesa pasteur eto Madagasikara milamina inona ny tsy ananako eto eto nila mivady amanjanako eto nila fianakaviako azonao milamina eto Madagasikara ny fiara manana mivoaka ny trano mandeha tomobile miditry ny trano mihinan-kanina ny fandrinako milamina tsara zay rehetra ananan'ny olona mba mety ho ananako manana mpinotsika eto amin'ny anaran'i Jesosy ny teniko ty ara-panetretena tsika rehefa manao fitoriana filazany tsara manao karazana rassemblement reny any amin'ny Coliseum dia mafiana amin'ny Coliseum de Madagasikara mafiana amin'ny Kianjabe Mahamasina azonao raha maha-olombelona zany tsisy andeha hitedavako problème any France mihitsy azonao hoe anao inona France any hitady olana any fa izao zay ny baiko an'Andriamanitra ndao mandeha dia na tsy mety amin'ny saiko ary zay manaiky azay a pasteur Alvarez ary fantatro fa matony tompo naniraka any dia efa melo lalana izy amin'ny asan'Andriamanitra zay ho atao any a France manaiky hitanao manaiky de na zavatra tsika ny sainao ary de manaiky fa ireto zanaka Israely reto pasteur Alvarez tsy nanao an'izany vo misy zavatra mifandiso amin'ny eritseriny de manao rebelle zalareo manohatra foana an'Andriamanitra de mikomy de monimonina vo misy zavatra kely ady kely de zay tsy akatra zay tsy andeha zay hiverina any Egypte zay hikomy zay higrevy zay hivadika tezitra Andriamanitra farany de ozy Andriamanitra raha zay ny tedavinareo ho aringako ety amin'ny tany efitra nareo tao anatin'ny 70 taona pasteur naringa an'Andriamanitra tao anatin'ny tany efitra reo ary Andriamanitra tsy miverina amin'ny teniny raha vo iny fo Andriamanitra nandray fanapa-kevitra indray mandeha zay pasteur grave zay ary zay ny tenenako ampino ny fivavahana ho ary olona tsy hoe fidirana any am-piangonana tsy hoe miditra any am-piangonana ianao de mianatra catéchomène ianao de latsa-pandray ianao misy sitrapon'Andriamanitra mila ianaranao ao ka rehefa tsy fantatry ny olona zay sitrapon'Andriamanitra hoe pasteur fa ny heritseriny any ny fatany de anohatra an'Andriamanitra izy de zany mahatonga ny olona tsy mandray valim-bavaka zany mahatonga ny olona tratsana fandringanana zany mahatonga ny mpino ohatra ny voamaika fitahina ny tedaviny ozona ndray ny hitany famonjena ny tedaviny fandringanana ndray no mifanena aminy satria tsy malala izy ny sitrapon'Andriamanitra tokony atao ry mpivavaka mamaly vavaka Andriamanitra za pasteur tena miteny mamaly vavaka Andriamanitra ary mitaha Andriamanitra manasitrana Andriamanitra mandroaka demonia Andriamanitra mampanankarena Andriamanitra
manome vola andriamanitra manao fahagagana andriamanitra manome valim-bavaka andriamanitra za zao miaina amin'izany isanandro sanandro fa ny olana pasteur ny olana tsotra be aiza ho aiza ianao zao ny olana hoe aiza ho aiza ny fankatoavanao an'andriamanitra fa ianao mangataka valim-bavaka mangataka fiverenany vadinao mangataka vola mikarena nefa ianao mikomy amin'andriamanitra nefa ianao mimonomonina amin'andriamanitra nefa ianao mametsiny an'andriamanitra nefa ianao sasatry ny miodina hoy izy andriamanitra hoe ty atao maneritsy tena kely ianao ka manaky aneritsy tena zany zany ake paster e be da be amin'ny olona ambonimbony mihitsy miantso anao telefôna miantso anao telefôna paster mila anao mila tenana mba tena iresaka aminao mila rendez-vous manokana aminao voateniko hoe tongava mivavaka tsapaiky fotsiny tongava mamonjy fotoam-bavaka ngasa miantso tsony hitanao zany ianao no tedaviny fa rehefa asainao manao sitrapon'andriamanitra izy asainao mihainy toroteny izy tsy ao a-tsain'ny olona zany vola ihany ny mamaky azy seza mamaky azy voninahitra mamaky azy fanasitranana mamaky azy fa raha zy anao sitrapon'andriamanitra tsapaiky kely fotsiny ao reny olona miantsoatso anao telefôny reny tongava mamonjy fotoam-bavaka fa amfiry zany ny mahazo anao paster ao foana ao foana de raha tonga zany de afiry mirava ny fotoam-bavaka tsy le fiandohan'ny fotoam-bavaka no teneniny tsy zay ny anontanina anao hoe amfiry manomboka fa amfiry ony mirava am'izay zany am'le firavana izy no tonga zany amfiry ony mirava tsy te anaky an'andriamanitra izy ary tsy te hanompo an'andriamanitra fa zay say patany ihany no tiany arahana ary zany mahatonga fandringanana paster Alvarez mazava de mazava zay fanazavanao zay paster ary tena zava-dehibe ho an'ny tsiraray avy paster na ho an'ny sambatan'ny olona ty atokantrano aty na ho atsika mpitarika fivavahana ho atsika ray mpianakaviana ho atsika kristianina vonina ny roso zavatra tenenao teo paster de hoe misy olona zay rehefa tsy malala ny tokony atao ianao de tsy hanao ny tokony atao ary misy koa zany olona malala ny tokony atao fa mbola tsy manao ny tokony atao ihany araka ny teny paster atao hoe misy zavatra misy karazavatra zany mifanohatra amin'ny sainao tsy ekenao tsy maresy lahatra anao tsy mety manao anao manokana nefa mety amin'andriamanitra de eo zany ianao manapa-kevitra hoe irosy anao sa emitra raha emitra ianao de emitra hiaraka amin'ny problème emitra hiaraka amin'ny aretana emitra hiaraka ny zavatra mahazo anao nisy ohatr' zao paster ndray andro tao am-piangonana nisy olona zay tonga mivavaka izy araka ny teninao hoe le ora firavana juste hoe nirava mihitsy le fotoana tonga tao am-piangonana izy satria koa nandrava na hoe de mbola misy fitaom-pivavana ndray satria moa le fitaom-bavakantsika aty moa zany mitohy foana mitohy foana paster mitohy foana hoe tapitra aneo de miditra re ny tapa faharoa tapa fahatelo de tonga avany zany izy de zao nyteniny hoe za paster ozy izy manana problème be mihitsy fa ametrao tanana tonga de andeha ohatra rehefa avy eo ny tsara aminao azo ametra tananao hainao fa tsara aminao mihainy toroteny mihitsy mivavaka ianao raha tsy de maika loatra anao fa misy telefôna miantsoantso be anao izy paster ka zany efa marary be ty manana sady marary manana problème zany efa mila mody zao de zao teneniko an'le olona hoe manatsafidy ao ianao na ianao hiditra hivavaka ianao de hiditra tseritra amin'ny fiainanao andriamanitra de anasitrana anao na ianao tonga de tonga ianao zany de andeha ody ianao rehefa avy eo de araka iverina aminao any le problème sy ny aretinao zay tianao na tonga ianao de entoroteny na iverina anao de araka amin'ny problème anao manatsafidy ianao fa zany eo amin'ny toeranao de mirosa satria efa tonga ty any misy karazany olona zany efa tsy te hivavaka mihitsy paster sy te akatoan'andriamanitra mihitsy nefa zava-dehibe paster de zao izao vanim-potoana iainantsika zao de vanim-potoana fahasoavana zao paster ary sambatra tsika mihaino tenin'andriamanitra tahaka an'izao jereo tantaran'i Job paster tsika rehetra mahalala hoe i Job de nomen'andriamanitra fahefana tao anatin'ny fotoana fohy fotsiny satana hiditra tseritra tao amin'ny fiainan'i Job fanasian'andriamanitra fepetra ny hainy tokony ihany no aza soronao zany hoe andriamanitra zany de manam-pahefana anisy fetra ny asana devoly amin'ny fiainantsika tsiraray avy ary matoa ianao mbola mino an'ity tenin'andriamanitra ty ary matoa zany mbola mitory an'ity tenin'andriamanitra ty aminao de satria ny antony tsy navelan'andriamanitra amono anao tsy navelan'andriamanitra amono anany devoly fa raha sitrapony devoly efa maty ianao ianao ty ary efa maty koa raha sitrapony devoly fa andriamanitra mihitsy nanakana hoe tsia tsy azonao kasiana ny ain'ny olo io zany ny tompony fiainan'ny olo io zay la zay hoe fahasoavana manokana satria andriamanitra no mitarika atsika am'izao fotoana zao fa ry zanak'Israely le paster Mosesy olombelona no mitarika an'izy ireo de Mosesy ary Mosesy
Mosesy dia nanana fifaraisana tsara tamin'Andriamanitra. Nisy fotoana Mosesy any tokana zay moa zany fampianarana ho an'ny torohevitra ihany koa an'ny reo ray aman-dreny ara-panahy zany paster mpanompon'Andriamanitra hoe mila manana fotoana betsaka hitohanana miaraka amin'Andriamanitra ianao mba hahafahanao miaina mandray révélation afatra manokana avy amin'Andriamanitra dia misy fotoana betsaka atokanao an'Andriamanitra ary zay zavatra fanao Mosesy zay dia azoko lazaina hoe teraka olana ihany tamin'ilay vahoaka pasteur araka nivakintsika eto dia hoe ireo vahoaka rehetra niaraka tamin'ny Mosesy tsisy tonga tany amin'ny tany Egypta ny antony dia satria eo ilay fimonomonomana satria mizomino zareo monomonona satria tsy fantany izay tokony atao tsy niakatra mihitsy ny avara-panahana izy ireo pasteur satria zao ny antony Mosesy rehefa nivavaka niditra amin'ny tranon'ilay fiainana dia izy ireny ihany miditra eo fa ny olona nivelany daholo ny olona zany manao croisé les bras ny olona zany mijerijery fotsiny fa tsy mba tehiroso lalina hoe isisika mba hitady an'Andriamanitra hivavaka tsy mba tahaka ny amin'izao fotoana zao tsika afaka mivavaka miantso an'Andriamanitra miantso ny fanahy masina miditra amin'ny fanatrehan'Andriamanitra tsisy mpanelanelana afaka tonga dia miresaka mivatana amin'Andriamanitra fa tamin'izany fotoana zany ny olona tsy te hiakatra amin'ny avara-panahy mihitsy pasteur dia neverin'ny olona ary neverin'ny olona hoe i Mosesy mihitsy ary no Andriamanitra tamin'izay fotoana zay pasteur satria nisy fotoana Mosesy tsy teo 7 alina dia zao teny zareo aizy le Mosesy iny very zareo lasa Mosesy indray no Andriamanitra zareo lasa kivo zany zareo reraka zareo satria tsy niakatra mihitsy ny avara-panahana tsy nandalina tenin'Andriamanitra tsy nakatony tenin'Andriamanitra tsy nandinika sy ny saintsaina ny tenin'Andriamanitra fa araka ny teninao teo hoe ny ohatsainy ihany sy zay maharesy lahatra azy ihany zay saipatany ihany zay no nataony tamin'izay fotoana zay zay avara-panahana zay pasteur dia zao lasa olana teo amin'ny Mosesy zay voalohany ireo olo ireo dia naringana tsy ho tonga taviditra tany amin'ny tany Kanana satria tsy niakatra mihitsy ny avara-panahana fa faharoa koa i Mosesy rehefa tsy niakatra ny avara-panahana ireo dia Mosesy ihany ny voelingelina satria nisy fotoana Andriamanitra niteny tamin'ny Mosesy reo vahoakanao reo ry Mosesy nivadika ny ala tampoka izy ireo dia ozy indray Mosesy tatorina Andriamanitra reo vahoaka reo dia vahoakanao reo tsarofa vahoakanao novidinao zany ohatra ny nataony Mosesy Andriamanitra passe-bola teo le vahoaka hoe tsy anah reo fa anao reo dia ozy indray Mosesy tsy anah reo fa anao reo satria ninona ny antony tsy niakatra mihitsy le avara-panahy pasteur ka zara aza misy amin'ity fotoana ianarantsika tenin'Andriamanitra ity ary amin'izao vanim-potoana fahasoavana zao afaka miantso an'i Jesosy ianao afaka miditra amin'ny fanatrehan'ny tompo ianao afaka ny iovan'ny fiainanao afaka ny tena ho tain'Andriamanitra ianao afaka ho tonga ny amin'ny tanjona zay ampetraka ny tompo ao anatinao ianao zavatra takin'ny tompo dia hoe midira lalina mirisolo lalina mankatava tenin'Andriamanitra pasteur tsindrin'ny baiboly tsara amin'ny andininy fahenina avy regniko indray pasteur andininy fahenina andininy fahenina fa 7 taona nandehana zanak'Israely tany anefitra mandra-palahany ritra ny olona rehetra dia ampanafika izay nivoaka tany amin'ny tany Egypta satria tsy niaino ny feon'i Jehova izy dia ireo no nianana an'i Jehova fa tsy avelany hita ny tany zay tsindriny tsara le antony satria tsy naninona ozy izy tsy niaino ny feon'i Jehova izy tsy niaino ny feon'i Jehova io a pasteur ny olona mako indraindray manao hoe hitanareo misy ny tombo fandarana to zao pasteur Alvarez tombotsoa anao ny tombo fandarana tony tombotsoa anao tony fandarana tony misy olona pasteur indraindray dia zao ny nataony afadio any tele io toroteny tsisy farany toroteny ho tedavinao ty torotenitendra iandro any baiboly rehefa miteny an'izay mihitsy izy any amin'ny bokin'ny Amos any tena ho avy izy izy ny fotoana zay andefasaka mosary amin'ny tany tsy etaetan-drano na fanirikanina fa etaeta andray ny tenin'ny Jehova hitady ny tenin'ny Jehova hivenjivenjy ny olona hitady hoe aiza nisy toroteny fa tsy ahita tombotsoanao ny maheno ny tombo fampianarana itony ndraindray ozy izy ny olona avadio any io toroteny tsisy farany hifoana ny anonao fa ngay ozy izy Jesosy ny ray andro tsy ny mofo ihany ozy izy no iveloman'ny olona fa ninona teny rehetra zay alokon'ny vavan'Andriamanitra mety misy teboka ray anisan'izao zao ohatra hoe fimonomononana nanaraka nyity fandarantena zao dia nahenao zany fampianarana zany hoe ajanao ny fimonomononana ninina adinao raha nabavy raha lahy aza monomono ny eo anatren'Andriamanitra teboka ray zay fa ianao mitoy mimonomonona mitoy mimonomonona io lozany eo ambadika io pasteur ny aho zany ny any fianarako ny a pasteur ny amy mipita ny fiainako mihitsy mba hianaran'ny olona ny any tombotsoako za mahay manaiky ny sitrapon'Andriamanitra mety misy fotoana maha olombelona miteny
fa ombadika iny za tsy monimono zao ihany a matoa tompony trango io de misy programme anao ny eo ambadika io matoa mitrango io de misy planinao ny eo ambadika zay matoa misioto zavatra ty androany de misy zavatra mahatsara zavatra ao ambadika zay azonao ny amafinaritra na pour ary io a tsy diso paster io planin'andre raha zanak'andriamanitra ianao zany a nateraka ho mpandresy ianao ary ianao tsy diso lalana mandrak'izay zany jerenao nge pasteur raha iverenako ty tantara ato amin'ny joso atoko fadimy ray manontolo ty a eo moa izy de mitantara ny voana avy any Egypte ho any amin'ny tany Kanana azonao petrapetraka daholo pasteur amin'ny plan an'Andriamanitra petrapetraka tsy zavatra diso zany raha ny programme an'Andriamanitra ny zanak'Israely a raha ela indrindra miala ho Egypte ho any amin'ny tany Kanana 70 andro raha ela indrindra azonao efa voakonto zay 70 andro raha ela indrindra ny ino izy ty ny fotoana lany zany tokony andehanana eo ary efa miperapetraka amin'ny programme an'Andriamanitra amin'izany voaka ao Egypte nareo de vonoko daholo ny lamatoa rehetra ao Egypte azonao vonon'Andriamanitra daholo ny lamatoa rehetra ao Egypte mandeha nareo mivoaka miaraka amin'ny arem-behivavy tonga eo amin'ny ranomasina menonareo aza matahotra hosokafan'Andriamanitra ny ranomasina azonao mandeha tamin'ny maininareo petrapetraka ohatrany ny programme ny tompo tsy nanomana roplan'Andriamanitra tsy nanomana sambo tsy nanomana vedety rapide hitondra zanak'Israely efa planin'Andriamanitra hoe sokafako ny ranomasina andehananareo alleluia efa nomanin'Andriamanitra hoe anenjika andray ny Egyptianina avy ao ariny fa saingy zao izy manenjika eo nareo fa tafapitra eo akatina ny ranomasina mateo anaty ranomasina daholo ny miaramila ny Egyptianina rehetra efa mipetrapetraka ny programme ny tompo tonga ao nareo de zao ny lalana alehanareo makato afaka 70 andro nareo tonga any amin'ny tany Kanana efa mipetrapetraka ny planin'Andriamanitra hoe aniraka ny anjeliko eo anoloanareo a hamono zay rehetrarehetra mitady fahavalo aminareo a andringana an'ireo Amalekita sy tompo-tany reo a petrapetraka fa reo zanak'Israely reo tsy nanaiky voany tafapitany ranomasina mena izy de nanomboka tonga ny fikomina ny monomonina tamin'Andriamanitra azonao Andriamanitra jerenao nge Andriamanitra indroa mihitsy Andriamanitra nanapoka vatolampy mba hisotrondreo rano plan efa miperaka zany fa zareo tsy mahay am'le mba mangataka tsotra ary tsy mba mahay misotra le monomonina foana 70 taona reo tany amin'ny tany Egypte nomena tany amin'ny tany iny ty tany amin'ny désert tany amin'ny tany efitra nandritsy ny 70 taona ny fahanan'Andriamanitra sakafo fa zareo tsy tonga saina amin'izany hoe mahay misotra azonao ny manome tsiny andry jerenao ndray zao raha mijery ianao eto amin'ity efa hiditra amin'ny tany Kanana ary zareo de efa hiditra amin'ny tany Kanana izy eto amin'ny tanàna ny Jeriko azonao raha mijery io ano efa tafapitan'ny on'ny Jordan izy amin'io a naniraka miaramila ndray Andriamanitra lehibe an'ny anjely tao an-danitra commande miaramila ny Jehovah alleluia ny Andriamanitra hoe efa mipetrapetraka daholo tiako tenena zany pasteur de zao raha tena mpanompon'Andriamanitra tsika ka pinotsika mijery an'ity fandarana ity io problème manao rehetrarehetra io tompoko efa misy lalana sokafan'Andriamanitra daholo eo aloha ao raha manaiky le olona pasteur Alvarez miaingy amin'ny hoe voarokany tompotrano ianao ohatra sanatria fa tsy nalofatrano tsisy atahoranao amin'izany matoa ianao voaroko ao zay pasteur efa misy planina tsara lavitra noho ino ambadika ao raha voaroko amin'ny toeram-piasana ianao efa misy planina tsara lavitra noho ino ambadika ao midonatsy ianao efa misy zavatra homanin'Andriamanitra anao ambadika ao midonatsy ianao efa misy tsara lavitra anao ambadika ao ny an'Andriamanitra zany rehefa tonga eo amin'ny varavarana ianao de misokatra io azonao isaky ny tonga eo amin'ny varavarana ianao misy an'ireny le any amin'ny grande surface misy an'ireny grande surface satsatsatsany na le toeram-pivarotana satsatsatsany reny rehefa le migadrony eo am-baravarana ianao de misokatra ho azy ny varavarana aza anao rehefa niditra tamin'ireny pasteur le grande surface na le vao mitotony de rehefa tonga ivoaka indray ianao de tonga eo amin'le varavarana mètre melony tonga avy anao de misokatra ho azy le izy zany pasteur ny an'Andriamanitra tsy atahoranao zany eo zany tsy zavatra inao zany fa rehefa tsy hain'olona zay planin'Andriamanitra zay rehefa tsy takatry ny olona zay de ino mahatonga azy mikomby mahatonga azy migrevy
mahatonga azy manohatra an'andriamanitra nefa de jerenao nefa petrapetraky ny lalana hitondra an'andriamanitra ny zanak'Israely rehefa tonga teo Jeriko izy tsotra be tsy nampiasa basy tsy nampiasa tafondro tsy nampiasa masy 36 hoy ny tompo andana mihodina impito indray mandeha isan'andro de amin'ny andro fafito mindana mihodina impito de misokatra eo amin'ny 7 ny hodinana avy nihodina 7 izy de niorakoraka rodana ny mandany Jeriko ny an'andriamanitra efa miperaperaka ohatrany pasteur Alvarez ka raha vao tsy takatra mpivavaka zany zany io pasteur mahatonga an'le hitanareo ho an'ny olona tsy mino ny baiboly de tsy mino fahagagana izy ny azo ny logika ihany ny logika ihany matematika sy fizika ihany ny ainy de ny mihinana paracetamol azonao de ny mihinana fanafody fizy tsy mino ny olona tsy mino baiboly tsy mino fahagagana ary tsy mino zany izy hoe manasitrana Jesosy tsy mino zany izy hoe mamaly vavaka Jesosy ahoana moa ny fomba inon'ny olona tsy mino baiboly pasteur Alvarez hoe miodikodina amina tamboho anankiray izy amina manda anankiray de menjera ho azy io ahoana moa mahalozika am'zany amin'ny olona manam-pahaizana revin-giady zany ary revin'ny olona daladala zany ny fijerina azy hoe olona dalina misaintsaina am'zany hoe miodikodina ny mandany Jeriko io ianao ka marina kosa aloha zany tamin'ny 91 tamin'ny andron'ny Hervelona Rahasalama sy ny Hervelona inona izy iny aza reo tadidinao tamin'izany misy alegreve be le hoe androdana ny anajeran'ny amiral tamin'izay misy tenin'Andriamanitra nentina hoe ty miakatra ty fireneny ty miakatra ty fireneny ty de tamin'iny ny zavatra natao zany tamin'iny de hoe ho arodana ny mandany Jeriko de firy andro tamin'iny niodikodina tao faty olona teny avoloha faty olona teny avoloha zay vao nirodana le any niodina ifito tsy nirodana akory le izy de zay mahatonga ny olona revin-giady io baiboly io revirevin'ny olona daly io tsy zany io pasteur ho an'ny olona tena makatohan'Andriamanitra ka mino ny baiboly za pasteur tena miteny anao ry mpino malala io io problème anao io misokatra eo amin'ny anaran'i Jesosy io olanao io misokatra eo amin'ny anaran'i Jesosy miva io fa tsy tokony atao ohatra anao fa tokony anaky an'Andriamanitra ianao azonao isaky ny tonga eo am'le andalana ianao de tsy maintsy misokatra io pasteur isaky ny tonga eo amina etape manaraka ianao de misokatra io ary zany ny an'Andriamanitra tonga teo amin'ny ranomasina mena izy nisokatra afaka ny ranomasina mena izy nikatona tonga teto amin'ny vatolampy izy misokatra ny rano eo zany efa misy planina fa le olona raha vao tsy miain'ny feo an'Andriamanitra raha vao tsy miain'ny tenin'Andriamanitra mihitsy de lasa ary zany ny atoro-hevitra amin'ny mpino aza miady hevitra amin'ny olona tsy mino baiboly zany ny ana toro-hevitra ho anao mpivavaka mijery ty fanta aza mifanasavangy amin'ny vadinao tsy mivavaka aza mifanasavangy aminy eo eno fotsiny zay lazainy fa aza mifanasavangy aminy eo satria izy ny baiboly mihitsy ny tsinony ny azy ny herim-pony ihany ny fatany de nitanjaka ihany ny fatany de miasa amin'ny sandriny ihany ny fatany tsisy afa-tsy zay ny anao anefa olona manana finoana pasteur Alvarez melony amanana andininy fafitra tam'le Josaph Fadimy pasteur de zao le tenin'Andriamanitra hoe arany zanany no natsangany andimby azy ka ireo no nofrany Josaph fa tsy mbola voafory reo satria tsy nofrana teny an-dalana marina tokoa teninao pasteur fa tsy zavatra mandehandeha ho azy zany miaraka amin'ny Andriamanitra fa tonga de efa misy étape par étape par étape par étape hoe zavatra efa mipetrapetraka mihitsy 7 taona moa zanak'Israely nandeha tany hevitra araka nyvolaza teo ary de afaka ny 7 taona dia zany hoe mana foana zany no hoanin'izy ireo sanandro inana mana foana fa ny zavatra manahitra de hoe ny zanany no natsangany andimby azy pasteur ny tena marina zany tokony reto olona reto no nidioka ny fahasoavana reto olona maty reto zany tokony tsy ho faty izy ireo pasteur zany tena marina fa au lieu de hidioka ny fahasoavana sy ny fitahin'Andriamanitra sy ny fahatsaran'Andriamanitra sy ny fahatetarana teny fikasana maty izy ireo pasteur maty izy fandringanana indray nita fandringanana indray nita ny zavatoza indray au lieu de fitahina au lieu de fitahina sy fahasoavana sy fahasambarana ary zao ny tompo mahita rehefa tsy anaiky ianao rehefa tsy mety le olona pasteur de misy olona hafa atsangany tompo ary zay mampatahotra zay hoe misy fahasoavana zany mialavana de miantso anao Andriamanitra am'izao fotoana zao ka tony teniny ampianatra anao Andriamanitra de niazo zay lalovanao am'izao fotoana zao ny olana zay lalovanao am'izao fotoana zao de entin'Andriamanitra mola volanany toe-panahinao isisika bebe koa anao fivadikanina am'vavaka amin'ny fifandraisana amin'ny tompo amin'ny fankataovana tenin'Andriamanitra fianarana tenin'Andriamanitra fianarana baiboly tian'Andriamanitra iroso lalina amin'ny ara-panahy ianao nefa dia lasa nivadika fimonomonomana tsy fankatoavana famezatsianan'Andriamanitra fakamona mivavaka to de fandavana an'Andriamanitra kitsirano de io volazany tenin'Andriamanitra misy olona foana tsangany tompo pasteur
misy olona azo ny tompo atsakana foana ny ambadimbadika any fa aoka mba tsy tonga aminao zany zavatra zany hoe isy olona solon'andriamanitra anao mitoerana misy anao zao volazany ten'andriamanitra hoe tany mafy zanananao mba tsy sakany satry-boninahitra ao ka ianao zay mandray an'ity fandarana ity de zao efa misy zavatra homanin'ny tompo anao ny angatahany tompo de andao iroso ianao andao hiditra lalina andao anao dingana reto zanaky reto olo reto paster tsy nijanona teo ihany fa nisy etape moa teo hoe noforana zareo de ry ambanimbany ary misy tenin'andriamanitra andiny fasivy manao hoe manaitra ihany koa ty tenyity paster hoe androany no nanakodiavako ny fandatsana Egypta ho afaka aminareo zany hoe nisy fandatsana foana zany nanaraka an'ireo olo reo paster fa rehefa Andriamanitra zay no manakodian'le fandatsana zany hoe rehefa Andriamanitra no manandratra amin'ny toerana anankiray de tsisy afaka isakany zany fisandratany zany paster zao volazany tenin'andriamanitra hoe ny amin'ny salamy faharaiky amby sivifolo any hoe anandratra zany amin'ny avo satria mahalala ny anarako izy rehefa Andriamanitra no manandratra olo anankiray dia nanlatsa sy ny passé rehetra zay rasa ratsitra napisy ranomaso alahelo fahafambaraka de zao ain'Andriamanitra fafana zany paster natohinana ny avesatry ny fahafambaraka natohinana ny avesatry ny fampitena nisy tamin'ny olona anankiray na fiainan'ny olona anankiray na fiainana fianakaviana anankiray rehefa tonga am-pialatanany tompo ny fiainanao ka Andriamanitra ny manakodia zay fandatsana zay tena hogaga ny olona rehetra hogaga ny manodidina na ianao ara hogaga amin'ny tenanao hoe tsy mampino hoe ny fiainako tafarina ndray be de be fiainan'ny olona efa tafarina paster hoe tao anaty lavaka mangitsingitsika tao anatina fampitehana fa narenin'Andriamanitra natsangan'Andriamanitra re paster zava-dehibe paster zay raha fitilina ny resaka androany de tsotra be efa napanatenanao Andriamanitra ary zay zavatra napanatenan'Andriamanitra paster ho tanterahany hatramin'ny farany ninona no lazain'Andriamanitra makasika ny fiainany reto olo reto de ho tanteran'Andriamanitra hatramin'ny farany Andriamanitra zavatra tsy hain'Andriamanitra de ny mamitaka sy ny mandainga azonao fa saingy zao le izy pasteur Alvarez rehefa miodina le olona tsy miainao an'Andriamanitra ny olona ndray ne zay mampalahelo feo an'izao bavinao ndray ny enonao feo an'ny olona makahalanao ndray ndraindray ny enonao feo an'ny adversaire ny enonao mameno anao fa ny feo an'Andriamanitra tsy arahanao normal le anao raha miletika aza matahotra ianao raha nabavy nininy nady lalovanao mirosoa akatoavy zay lazain'Andriamanitra fa tsy miletika ianao arotain'ny tompo ianao zay ngamba pasteur Alvarez fa de alohatsika hisaotra ny tompo aloha androany misaotra indrindra raiky fa afaka nandray ny fampianarana teo zay fampianarana nampianatra anay fa mila miaino ny feoanao zay satria izany no nampiletika fiainan'olona maro de tsy fiainona ny teninao nefa zany ihany koa na nanratanao olona maro de ny fiainona ny teninao mino atao faraby misy olona ny ainao zao fandarana zao de ho tahinao manokana isy aro ambininao za manantena tompo fa ho tafita izy ireo indrindrandrindra ireo zay vonina akatoa ary anompo anao ampanetretena vonina anaraka ny sitraponao anokatralanao azy ianao misy sotra Jesosy amen zay ngamba zany pasteur Alvarez aloha ny fianarana teto indray androany raha lasina bavy malalaka aza miodina amin'ny Jehovah maiza mahay manaiky na sarotra aza ny lalana lalovanao androany mila ianao mangataka ny instruction avy any amin'Andriamanitra ny taridalana avy amin'ny tompo fa aza monmonina mila mafantatra ny sitrapony tompo ianao de ho hitarinao fa tsy maintsy mandresy anao ho tainy tompo anao pasteur Alvarez tainy tompo veloma tompo manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalina ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao ny raina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur Rakiary Malala Sertina Davidson sy ny pasteur Tovinarivo
tre marivony manasantsika rehetra